Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 6 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 7 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amorontsiraka avaratra atsinanana sy atsimo andrefan'ny Nosy noho ny tanjaky ny varatra azy. Tombanana hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny rivotra eo anelanelan'Antalaha sy ny tanjona Bombaomby ary ny morontsiraka atsimo andrefana. Anio 5 jona 2025 alina ny eo anelanelan'i Morombe sy Toliara. Ary anio 5 jona 2025 alina hatramin'ny rahampitso 6 jona 2025 maraina ny eo anelanelan'ny tanjona Bombaomby sy Sambava. Mahazo fampitandremana miloko mena ireo morontsiraka rehetra voakasika. Etsy andanin'izay, azo vahana ny alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy. Hahery ny ranomasina, tombanana ho roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra ny haavon'ny onja eo anelanelan'i Taolagnaro sy Toamasina. Hahatratra telo faingo dimy hatramin'ny efatra metatra kosa ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Manomboka anio 5 jona 2025 alina hatramin'ny rahampitso atoandro ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro ary rahampitso 6 jona 2025 ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Mahanoro ary ny 7 jona 2025 ny eo anelanelan'i Mahanoro sy Toamasina. Mihatra izany fampitandremana miloko mena ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro sy fampitandremana miloko mavo ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Mahanoro ary fampitandremana miloko maitso kosa ny eo anelanelan'i Mahanoro sy Toamasina. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Ankotsy. Hanorina ny atoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorana Mahalana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sainte Marie. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Avon'ny onja 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra ny tolakandro any avaratr'i Toamasina. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana malefaka miatoato. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Avon'ny onja. 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra any atsimon'i Farafangana. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 4 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny faran'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 4 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Hatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra indraindray manakaiky ny tanjona Ankaboa noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrano amin'ny tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'Analalava. Hiovaova kosa ny tolakandro ka ho folo kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja hanodidina ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hisy tandrifin-drahona vitsy any avaratr'i Nosy Be ny alina. Miovaova mitsoka ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tanjona Bombaomby maraina ka ho 30 hatrany amin'ny 45 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja hanodidina ny aotra faingo dimy metatra.